Mahavonjy anareo ilay Jesosy ivavahanareo, ilay Zanahary ivavahanareo dia hahavonjy anareo, mahavonjy anay Tompo. Nanome baiko ny lehiben'ny dahalo, nomanina ireo izy, tonga dia atombohy eny amin'ny tenany daholo ireny fitaovam-piadiana ireny, napetany eny amin'ny tendanay, any amin'ny lamosina, eny amin'ny kibo, eny amin'ny tratra, eny amin'ny loha, ny lefona, vava-basy, ny antsy, ny langilangy, ny kalaza, ny famaky, ny poignard. Natsongotsongony amin'ny tenanay daholo. Mety mahery ary nareo hozy izy. Ka ho hitanay amin'izao raha mahavonjy anareo ilay Jesosinareo. Fa izay hozy le dada. Hitanareo moa ity moara ity ambany elotro ity, ity natao hoe moara. Ary ity ny Zanaharinay dada. Ary izany Zanaharinareo izany dia tsy mahery noho ity moara Zanaharinay ity. Ka hanao fampitaha ity, hanao défi, hanao hifaninana. Omenay fotoana 5 minitra nareo zizy mba hahitsoanareo an'izany Jesosinareo zany. Ary rehefa tsy mahavonjy anareo ao anatin'ny 5 minitra izay Jesosy ivavahanareo zay, hitanareo moa reto fitaovam-piadiana, basy, lefona, pilotra, poignard, antsy, famaky, sabatra, langilangy, hitanareo moa ireo manindrontsindrona manondro ny tenanareo ireo? Reo no mapotipotika sy amiravira anareo, ary ny biby sy ny voro-manidina no hihinana ny fatinareo sy ny taolanareo ary ny alika dia tia tapo ny bongolava. Makà saina tsara hozy izy fa mandritry ny 5 minitra ihany ny délai na fe-potoana izay omenay anareo ka raha vao tsy mamaly anareo ao anatin'ny 5 minitra izany Jesosinareo izany dia fahafatesana no tonga ao aminareo. Dia nihatakataka izy rehetrarehetra aloha, meno ilay lehibe amin'ny baiko. Etaketanareo izy izy, 2 metatra manodidina azy efatra amin'ny rahalahy. Avelao izy hiantso izany Andriamaniny izany, fa isika kosa dia fahafatesana ny momba an'ireo androany. Inona moa ny azonay atao raha lasa any am-bava? Tsisy azonay anteherana. Tsisy azonay antorahana afa-tsy mivavaka amin'i Jesosy ihany. Indray saina izay efatra amin'ny rahalahy, araka ny tenin'Andriamanitra, misy azom-pahoriana vao aminareo, aoka izy hivavaka. Fa ny vavaky ny marina ao Jesosy dia mahery indrindra, ary fantatray fa mivavaka manova zavatra, ary mandresy lahatra anay e, fa matoa izay efatra amin'ny rahalahy kely nalefan'ny Tompo ho any Bongolava, hitory ny tenin'Andriamanitra sy ny filazantsara dia mandresy lahatra anay fa batson'Andriamanitra ary ny anehoan'Andriamanitra ny maha-Andriamanitra azy amin'izany toerana izany. Mivavaka izahay efatra amin'ny rahalahy. Andohalika izahay, mivavaka ny ranomaso izaho ary nifantoka tamin'izany vavaka izany. Eo am-pivavahana anefa ny Tompo no nibitsika amin'ny sofinay indray. Tahaka ny kasety enregistrement anankiray eo am-poto-tsofinay manao hoe, Rahalahy malala, Aza kivy, aza matahotra e, mahereza e, fa momba anareo aho. Momba anareo aho Jesosy. Aza matahotra an'izany, fa momba anareo be lavitra noho ireo valo ireo. Ireo mitehaka amin'ny fitaovam-piadiana, fa ianareo efatra amin'ny rahalahy kely kosa e, ny herin'Andriamanitra miaraka aminareo. Vita ny vavaka, tapitra ny 5 minitra. Farananay efatra amin'ny rahalahy tamin'ny hira manao hoe Aza manadino ahy ry teny vavaka. Vita ny hirany Aza manadino ahy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Nihiratra ny masonay, mitsangana izahay, akory ny hagaganay fa ilay dahalo rehetra rehetra 150 lahy izay nanodidina anay nanamboatra anay tamin'ny fitaovam-piadiana lasa torana nidaraboka tamin'ny tany daholo. Fampijery izay efatra amin'ny rahalahy. Rahalahy. Tena namangy Jesosy. Inona no nahatonga izao? Fa nisy inona rahalahy teo dia nipaka moramora ilay lohany lehibe amin'ny dahalo ka nanao hoe, Ô ry Zefadao ô, resy lahatra izahay fa mahery Jesosinareo. Mahery Jesosinareo. Fa fantatrareo efa hatramin'ny rahalahy moa fa taminareo ilay nidawawa, izany hoe tamin'izay ilay nivavaka teo izany. Taminareo eo mpitabataba mivavaka teo dia nisy zavatra nanjelanjelatra be avy any an-danitra ambony any ka namely ny fahazonay rehetra rehetra ka nahatonga anay 150 lahy daraboka ho torana amin'ny tany izao. Miaiky izahay fa tena hay mbola velona izany Jesosy izany.